86 points ho an'ny City à 86 points ho an'ny Liverpool Reds. Samy mitovy ny lalana 5 mbola tsy ampy match anankiray ny Manchester City. Iza no androbaka ny Premier League d'Angleterre amin'ireo équipe anankiroa ireo resatsika ihany koa ireo masoretrretra tao anatin'ny fandarana bet 261 amin'ity androany ity. Andraisana anareo aloha dia arabaina isika rehetraretra tsy mahafoy ary tsy mahasakra ity fandarana ity. Isaky ny voalohany fandarana toy izao nanaovantsika tsy kely natamberina mikasika ny loto teo aloha. Ny antony tsy tafiditra ao anatin'ny voka-talao amin'ity fandarana ity manko ny amin'ny fito ariva no ny fahateren'ny fotoana dia avy hatrany ary jerevana voasarika omaly tamin'ny fito ariva ho an'ny 450 dia ny 11 15 17 24 raha toko zany 535 tsika 5 19 26 29 35 mitendina hatramin'ny 70 millions 862 320 jackpot ho an'ny 535 fa 20 millions d'arrière kosa ho an'ny 450. Bet261 dia manombotra ao antsika vendredi très intéressant mizoma fa 3 ny volana May 2024 avy zao. Vendredi très intéressant 13 ny chance ahafahanao mahazo ilay surprise 13 be izao ihany koa ireo toeram-panjara ahafahanao mandray anjara ary 13 ianareo no hompandresy mandritra izany. Ao anatin'ireo toeram-panjara 12 dia isy mpandresy iray avy. Ny lalao dia andeha intelo minitaona. Vendredi très intéressant Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Etima zany dia omena pronostika ianareo rehetrarehetra baka amin'ny PMU iaraksika rapiso ao Paris Longchamp iary ny amboarany prix de Marly eo ambony toerana plat mirefy 1300 mètres izy io 16 partants izy io zareo ary aokavina ny tanareo ny tady arahana amin'ny 6,7 eto Madagascar. Ndao avy hatrany dia itsamikatsika ao amin'ny base zareo dia ny 4 velon 3 Stéphane Pasquier evenao tsara chance 9 Maximilian 7 Pouchin ary 5 Benoist. Out Aider sapetrany ary menanareo ny 11 Diardouin 2 Christian Demeros ny 10 Mongion. Soval Betongotra leo tsy mahakazy 15 Madamette 12 Boisseau ary ny 14 Marie. Fanny favori atolotry ny Bet261 ao dia ny 1 Christian Soumillon 5 Benoist ary ny 2 Christian Demeros. Barzalona numéro 6 nazo ny code cœur izy ihany koa mitarika enquête ty pao manaraka azy ny 4 reo mety hoe 5 angamba mety hoe 9 dia tokony farana ny 2 ianareo miketrika ny ordre fa sopapa ihany iny mena iny. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga soary atao amin'ny Sportybet avy hatrany dia ho resana aminareo mikasika ny Premier League d'Angleterre aloha miatateraka mihitsy ny équipe-ny Reds, Liverpool sy Manchester City iza no lobaka ny amboariny Premier League. Fataro tsara fa mbola tsy ampy match ray 36 match no vitaniry zareo amin'ny Liverpool tsy atao raha 35 kosa ho an'ny Manchester City. Pep Guardiola zay tena mifocus tanteraka na mifantoka tanteraka amin'ny lalao io satria efa raraka moa zany izy tamin'ny Champions League zay mariako tsara tolona mbola tsy nahazo ny Champions League mihitsy aloha ny Manchester City hatreto ny fidirany Erling Haaland ao amin'io ekipe io anova zavatra ve anahoana mety ho toy satria tamin'izay moa dia pointe numéro 9 tena tsy ampy tao anatin'ity ekipa-ny Pep Guardiola ty na zany ary ainy tsara ny lalao ary nandaminareo ekipa ireo en ensemble tena nampisongadina ny ekipa Manchester City fa tsy nisy mihitsy hoe nisongadina manokana tahaka ny Cristiano Ronaldo sy ny Lionel Messi fa ny fitambarana izy ireo no nampiavaka azy tao anatin'izay rehetrarehetra izay. Hoarantsika hoe anahoana ny toy any manaraka eo fa dia efa miandry tanteraka zany ny dodina rehetra ijery hoe ohatrany ahoana ny filalaovany Haaland miaraka amin'ny Kevin De Bruyne zany miaraka amin'ny ireo mpilalao hafa tahaka ny Phil Foden sy ny namany. I Sterling kosa zay tapitra amin'ny volana Jolay io ny contrany fanontaniana mipetraka ho aiza i Raheem Sterling izay hiala ao amin'ny Manchester City. Ankoatra azy dia mercato Rudiger Antonio ifindra any amin'ny Real de Madrid tahak'izay koa i Azpilicueta zay
avy eo amin'ny Chelsea sy Christensen andeha hiazo any Barcelone. Dia ireo aloha anisan'ny vaovao namerika toa fantatra reto. Mbappé aleo sy resantsika mihitsy aloha ny antony mbola tena flou mazavozavo ka sao dia sanatria isy fandrosoana fa aleo hiaro tsara tsika masaka hoe ohatra ny ahoana marina ny Kylian Mbappé efa matotra tsara avy amin'ny fifamatorana izy ireo. Raha mipitso ry zareo manana lao amin'ny La Liga isika. Bola kitra tsara dia tsara ifanandrinany Real Sociedad azy Cadiz. Makany Cadiz izahay manana cote izy 1,59. I Real Madrid koa ifandona amin'ny Levante. Makany Levante isika. Ny antony ozy nareo manomana ny finale ny Real Madrid amin'izao fotoana izao. Hitanareo angamba reny antsontsoniavina mihitsy ny lalao farany nataony teo tsy dia nakasarotra izy koa efa manana ny première place koa izy ao amin'ny La Liga ny Espagne ary manana elanerina lavitra mihoatra amin'ireo ekipa hafa ireo. Tsy dia nampanina azy loatra na dia resy ary izy manomana tanteraka ny famaranana any Champions League amin'ny 27 volana May ho avy izao. Raha samy tavavoaka i Cadiz sy Levante manana cote tsika 2,21. Raha milalao amin'ny lelavola ray zany ao mety azo lelavola 22 000 ariary. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Miomana ny lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto panafricain vaovao atolotry Bet 261. Sambateria. Zanahary manome fa ibalita ny tsy ambininy tsika rehetrarehetra nefa ny akamaroany dia miandry any Zanahary fotsiny fa tsy mba manao izay azo atao. Dia zao hoe ndao tedavina fomba rehetrarehetra dia rehefa tonga ny anjara avy any amin'ny Zanahary dia tonga ny chance tsy mampanina fa mahatsara zavatra avokoa izany rehetrarehetra izany. Asa tianareo ve ny lalao Africa Millions, Lotobet ireo isaky ny Larbiotron misy avokoa. Ndao aloha arahana ny valiny Lotobet satria ny Africa Millions mbola anio alina amin'ny 7 € sasany fa izay fa masaka avy hatrany ny omena anareo. Ny valiny fisariana ny 4,50 sika tamin'ny 12 maraina 17 5 47 36. Raha ny lalao ianao tamin'ny ray ora 40 11 21 46. Ireo zay tamin'ny telo kosa 41 4 10 18. Ary ny 4,50 sika farany ihany dia ny 48 16 50 32. Omenantsika arapitsy toy izao ny valiny amin'ny 7 ora hariva saingy ny 5,35 voasarika niraka tamin'ireo anio 34 19 1 20 17. Raha afaka mpitso ny vendredi 13. Tsy haiko hoe ohatrany ahoana ny fahafantanareo zany hoe 13 zany mety hoe 13 mai ve sa misy an'le 13 hafa reny fa zao hoe tsy hoe ohatrany ahoana ny finoantsika an'io vendredi 13 io fa ny fiainareo samy manana ny kolotsaina samy manana zavatra misy ara-tantarany fa raha afaka mpitso vendredi 13 anisany zavatra tiana eo amaritana kely aminareo dia hoe io resaka 13 io resaka chance sy malchance zany hoe ny vitana sy ny totombitana alakosy sy ny tariny no fanitsakitsaka ao ka zao isy lalao kely ho atao hojerevana hoe izy aminareo tsara vitana indrindra amin'io vendredi 13 io dia ilalao isika isy olona maro dia maro azo fandresena ibata lela vola ao anatin'ny vendredi 13 io ataonay surprise aminareo izy rapitso alakamisy zay vao tonona iny andinindin sy ny kasika azy rehetrarehetra ny détail mpitsopitso hoe ohatrany ahoana fomba filalaovana mba ahafana mahazo amin'io vendredi 13 io dia mirasoa antsika rehetrarehetra ary samia tafandrimandry avokoa amin'ity alina ity tahin'Andriamanitra tompoko. Bet 261 dia manolotra ao antsika vendredi très intéressant. Nizoma fa 3 ny volana May 2024 avy zao. Vendredi très intéressant. 13 ny chance ahafahanao mahazo ilay surprise. 13 be izao ihany koa ireo toeram-panjara ahafahanao mandray anjara ary 13 ianareo no ho mpandresy mandritra izany. Ao anatin'ireo toeram-panjara 12 dia isy mpandresy iray avy. Ny lalao dia andeha intelo minitaona. Vendredi très intéressant. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambateria.